plus Madagascar, toujours vouloir plus. Miverina ahitana tranga vaovao amin'ny aretina COVID-19 indray eto Toamasina ankehitriny. Raha toa ka tsy nisy mihitsy izany tao anatin'ny 5 andro lasa. Misy 5 ny tranga misy eto Toamasina amin'izao. Raha nitarimarika azo avy amin'ny tompona andraikitra androany. Tsikaritra nefa fa efa maro ireo olana no tsy manaja intsony ny fepetra ara-pahasalamana eto Toamasina. Anisan'izany ny tsy fitondrana arivava sy orona. Mbola misy nefa ny aretina COVID-19 eto amintsika ka anisan'izany eto Toamasina ka tokony mbola samby tandrina ny rehetra fa indrindra amin'ny vanim-potoana mangatsiaka izao hoy ny tompona andraikitra ny fahasalamana eto Toamasina. Amin'izao fotoana izao ihany koa izany dia mbola manodidina antsika eo ihany ireo tsy mikaretina COVID-19 io ka dia tokony hitandrinantsika izany anao sy anaraka an'ireo fepetra ara-pahasalamana indrindra izany ny fanaovana ny masika. Tatoato mantsy dia saika adinontsika ny manao an'izany arovava sy arorona izany. Izany hoe mieritreritra angambany fa dia hoe efa lasa io tsy mikaretina io. Izy io dia manodidina antsika fa isika ihany izany dia tokony hitandrina izany isika. Ary izao dia tsara eo amarinina fa ny tobim-pahasalamana rehetra izany ato amin'ny faritra tsinanana izany dia afaka mandray ary mbola misy ihany koa ny fanafody izany afaka andraisana ny tanana an'ireo olona izany mitondra ny tsy mikaretina COVID io. Raha misy manayay izany na mampiayay dia manantona ny tobim-pahasalamana faran'izay akaiky anao indrindra. Antsika keto Toamasina izany vao ny ena ny kanana COVID teto amintsika foana ny fepetra sasany tonga dia nanangy an'ilay masika. Manentana antsika mba hitondra an'ilay masika kely sisa ny aretina mbola misy na ny ena ary fa io tsy afaka ny anyany izany virus izany. Io tsy miala amin'ny tanànantsika keto. Dia manamafy an'ilay teniny taloha teo izany. Tsika izany vao misy sokitra aretina aza tsinotsiniavina na sokitra aretina kely fotsiny dia tongava magnatona tobim-pahasalamana satria tsy fantatsika ny fisehon'ilay aretina. Miovaova izany sokitra aretina avoakany. Dia manatona foagna ny tobim-pahasalamana fa misy dokotera mahafantatra an'izay fanafody sahazan'ilay aretina antsika. Nanao fanentanana ny vahoaka eto Toamasina mbola tokony hitandrina amin'ny valinaretina COVID-19 ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka antsinanana sy ireo mpiara-miasa amin'ny androany. Io aloha fandaminana raha misy zavatra tokony tsy fankahazahoana dia fanambina hoe toy lahy tianareo toy tianay fa ahinay toy lahy mahazo aminareo any ahinareo toy dia sahala amin'ity ma kolonely aia moa zany kolonely lohihanzao zany zareo fa hitranao toto moa hakaoae tranonay ty to tranonay to taraina zahay vahoaka zany solotena mbao zahay mitaraina amin'izao zavatra ataony ato amin'ny gendarmeria ato mahavatsy deux mangataka amin'ny fitondrana mahefa zahay mba hijery akaiky sady ny teninay dia tsotra zahay tsy ala
Taurin fampresana tamreto fukunulam petraka manodidina ny kazerina ny zandary ireto dia nirozo tamin'ny fandravana ireo toeram-pivarotana manoloana ny kazerina ihany koa ireo zandary. Fandehan'ny fanafahana ity izany mahagaga anay satria dia semaine passée ireo izay ny avy teto dia naome une semaine. Fa nao hoe efa nisy fampiakarana fitsarana tamin'ny cour de cassation Antananarivo. Gaga nefa izahay tsy misy taratasy manazava an'izay aminay. Maliharivo amin'ny dimy sasany eo ireo ny tonga namitonga dia nampioma hoe aorona entanareo androany haly fa hamaray trano ity halahy teo. Dia gaga izany izahay mizara hafahafa manao an'izao ohatra hoe tany tsy tandalàna tany ity tsisy mpiasan'ny kômuny avy mba hoe magnalaka anay miaraka amindreo matoma izay izany mipetraka eto. Izahay mandoha occupation trottoir. Hipetraka amin'iny izay nantao hivelo amin'iny hihinan-kany ia. Nahery izay satria tsisy omana mihitsy na an'izao tsy mba miparaparafy ndreo mba nagnomety ho amoanay mba afaky nilanay tragno. Ohatra ny fanalan-keriny izany fampikifikifirany madiniky. Tsy mbola naharenesana fanazavana momba ity raharaha ity mony teo anivon'ny zandary eto Toliara.